Ny vadim-panekena. Diam-peniny R. Stefanoela. Lalao a. Izay ravako. Tena tia marina ve ianao? Fa dia mbola tsy matoky ny fitiavako anao foana ve ianao ty e? Tsy hoe tsy matoky akia fa mba te hahazo toky tsara avy aminao aho. Hay ve? Matokisa ary fa tsy hivadika aminao mandrakizay aho e. Izany malalako a. Eny rahavako. Dia izao ary an. Mihaino anao anie aho e. Toa tsy tohizanao akory ny zavatra tianao lazaina. Malala ô. Ahoana izay? Tsy izany akia fa ahoana re izany e? Izao e, andeha hanohy fianarana any ampitan-dranomasina aho afaka herinandro. Ahoana tsara hoe Rija? Aza tapahan-dry aloha ny teniko e. Amin'ny alatsinainy izao aho no handeha. Ary efa taona ny faharetan'ny fianarana ho ataoko any. Rija! Fa loza inona re ity lazainao e? Dia maninona koa ny atomotra be ohatr'izao ianao izay vao miteny an'izany e? Io moa mba mitonia aloha ndry e. Angamba ianao tsy tia ahy akory e. Ush! Tena tiako ianao ry Lalao a. Ary matokisa ianao fa tsy hivadika aminao izany anie aho e. Eo moa malala izany an. Rija, azafady an. Ka tampoka loatra koa anie ilay izy dia lasa nisendoatra ahy e. Nefa zavatra hahasoa antsika ny alehanao any. Eny rahavako. Tolory ihany ny tananao ankavia e. Dia akipio moramora ny maso. Ianao koa izany. Izao. Mety. Dia andraso kely aloha. Andraso. Rija. Izay. Ahirato amin'izay nge ny mason'dry e. Wow! Tena nampianao peratra volamena tsara be ny tanako. Misy marika hoe RCL, midika hoe Rija sy Lalao. Malala, raha miofo io volamena io an, dia miofo koa ny fitiavako anao. Ary raha mivadika ka lasa vasiko io, dia mety hivadika koa izany ny fitiavako anao. Midika izany ry Lalao fa sarobidy noho io ny fitiavako anao aho, ary tsy hivadika na hiofo mandrakizay aho. Misaotra rahavako a. Malala. Tena handeha tokoa izany ianao. Mba vavaka sy firariantsoa moa akia atolotra ahy. Maninona ny ranomaso toy izao no asetrinao azy e? Tena mafy loatra anie izany tsy hahitanao mandritry ny efa-taona izany. Lalao a. Tsika anie hoa ezaky ny hifandray araka izay tratra e. Rija. Eo moa akia mba tsofy rano ny diako a. Izany. Efa tongotra mby an-dakana moa ny anao ity ka ho tazomiko ahoana intsony e? Tsy ohatran'ny tia anao aho. Ho tsara mandroso anie ianao dia hahita izay hahasoa ny malalako. Misaotra. Izany an. Tsara miverina ihany koa. Dia aoka izay ity ranomason'i Ry ka. Malahelo ako. Manjary malahelo be manaraka an-dry koa anie aho mahita anao mitomany e. Efa hiainga akia ny fiaramanidina hitondra anay fa hametraka ny mandra-pihaona an. Velomy Lalao malala dia hendry tsara ndry a. Veloma dia soava dia izany malalako izany. Dia lasa tokoa iny Rija. Nandritra ny efa-taona izany izay no tsy hifankahita. Mafy amiko loatra izany ka. Ojy ka tsy lalao ve ty alohako ty? Ary tena manjombona be kaly zany an! Fa misy inona azy? Aa, aleo aloha hanatona an'iny dia ho hita eo. Lalao marina manahoana njy? Oay, ianao koa dia manaitra ka! Salama tsara re aho fa ianao manahoana? Ah, toraka izany koa aho ka! Fa hono marina ho azy Lalao a! Mbola tany alavidavitra aho dia efa nanaraka anao avy ato aoriana a! Dia hitako fa tena manjombona be mihitsy ianao fa misy inona? Ah, tsy misy niniana re ry Ndrina fa mba misy zavatra mampiasa saina kely ahy fotsiny a. Zany ve? Ie. Ka ao mba zarazarao ary le zavatra mampiasa saina mba hiarahana mitonjy e. Aleo re hoentiko rery fa ohatran'ny mbola zakako ah. Rehefa tena reraka avy aho mitondra azy tsy ho antsoiko eo ihany ianao hanampy ahy e. Zay Ndrina a. Eny njay azoko. Ary mba aiza tokoa aloha izany Rija no toa tsy niaraka nareo androany aloha e? An? Sa sao mba niady tany njay aza nareo dia izany no mampalazolazo anao io? Aza dia mahita lazaina re ry Ndrina. Zaniko. Ouais, fa mandra-pihaona aloha ianao f'efa tonga aho e. Eny ary e! Mirary soa kia! Misaotra ry se a! Fa iza koa ary izany mandondona salasalan'andro be izany e? Aleo aloha jerena ihany dia hita eo e. Ouais, eh kala Mireille e. Bonsoir ndry. Bonsoir akia Lalao a. Mandalo dia mba nivily e. Ay. Ie. Tena mba metimety mihitsy anie ny sipa izany e. Inona koa kia ny metimety eo fa ndry koa dia mahita tenenina tsy. Kitako. Dia ahoana? Inona akia ny vaovao? Trano vaovao indray aloha dia iny aloha dia tsy misy e. Oay, azafady akia fa tena tsy ao mihitsy aho. Nivokisako resaka teto fotsiny marina ndry fa tsy nampandrotsoko akory. Tena afa-baraka aho marina. Tena azafady retsy a. Ao, mandrosoa akia dia mipetrapetraha. Merci akia. Zany akia eo ihany fa ndry ohatran'ny hoe tsy en forme zany fa ohatran'ny malazolazo be. Fa angaha akia hita be ô? Ieko. Sady ndry ohatran'ny lasa nihena kely zany. Fa ahoana akia? Tsy izany akia fa... Fa misy inona akia? Misy olana sy Rija. An? Fa ahoana? Nga nareo nisaraka? Non ka. Fa maninona? Lasa akia izy a. Lasa aiza? Lasa nianatra any ivelany. Dia efa taona kinga izy vao miverina e. Ahoana tsara? Izany e. Sady tsy mba niomana akory ve akia? Tampotampoka be. Courage akia ndry ry Lalao a. Raha anjarany ianareo dia tsy maintsy tanteraka foana e. Mafy eny akia izany e. Ny anay akia efa safidy sy anjara sy lahatra mihitsy a. Fa ny ahiako dia hoe rava ny elanelan-tany izany rehetra izany. Tonga aty à France ihany ity ny ela ny elako. Manitsaka ny toerana antsoina hoe Paris renivohitr'i France aho amin'izao fotoana izao. Tena mahafinaritra kosa aloha aty e. Tena hoe manara-penitra daholo izay tazanin'ny maso rehetra. Atria. Fa tsy io ve ilay Tour Eiffel avo be malaza be iny e? Ie, tena izy indrindra ito. Ha, tena avo izy ity an. Oh là là! Oay, tena voatonako ilay sipa kely marina. Tena azafady akia fa tsy hitako ianao a. Oa ndray marina e. Ay moa tsy mahay teny gasy ny olona aty e. Désolé mademoiselle. Fa vahiny angaha ianao ramose azafady? Oay, ary toa mahay teny gasy be kaiky halako. Sa gasy ary ve ity e? Eo, ianao anie izany nanontaniako izany ramose e. Azafady. Aa, tsy nampoiziko hoe mahay miteny gasy mantsy ianao dia gaga ihany ako. Za anie gasy e. Gasy? Metisy mantsy ary ny tena marina e. Ary mahay miteny gasy tsara mihitsy aho ka. Ay kosa. Ie. Fa ianao angaha mbola vao tonga sa? Ie, tena vao tonga mihitsy aho io. Dia variana mijery ny akaton'izany Paris izany akia aho. Dia izay no nahavoadonako an-dry tsy naha teo fa azafady. Ay ve. Ka hiasa eto ve izany ianao sa handrato fianarana raha tsy mahadiso? Handrato fianarana mandritra ny efa-taona akia aho. Ary ianao izany mipetraka eto mihitsy e? Aa non ka, juste manao vacances fotsiny izay ny aty. Dia sady mba mitsidika ny papi sy mamie anay aty koa e. Hay ve? Farija aloha ny anarako e. Ary hono hoa, raha tsy mahadiso, iza kosa ny anao? Wendy. Wendy? Ie, efa faly mahafantatra an'i Rija aloha e. Za koa torak'izany Wendy a. Tsara anarana be ianao a. Aiza koa e. Tena marina e. Nefa misaotra ihany aloha na dia izany aza e. Oay, fa Wendy a, efa tia kely fiaraka fa mandra-pihaona indray ndry. Veloma Wendy. Ok ary e. Mirary anao mba ho tonga amin'ny tanjona irina. Misaotra akia Wendy a. Tena mba lafatra koa izany raha sipa kely a. Marina raha tsy adinoko hatramin'ny lalao vao nilalaovany teo anatrehany. Aleo any izany ka. Izay hahavitana ny fianarana izao ny imasoana mafy. Ma vie sera de plus en plus belle Que tu m'as fait découvrir l'amour Ça va, ça va, ça va, ça va, ça va, je t'aime Ça va, ça va, ça va, ça va, ça va, tu m'aimes Ça va, ça va, ça va, ça va, ça va, on s'aime Oui, ça va. Eh. Harivariva aty an-tanin'olona ity ialahy Rarija. Any izay ilay malalako. Toa tsapako malahelo azy mafy izany aho. Ary fa maninona koa ary ny saiko no tsy miala any amin'ilay sipa kely any koa iny foana e? Hum, fa izy kosa aloha tena lafatra. Wendy moa ty anarany teo? Ie. Wendy. Mety mbola hifankahita ve izany za sy ianao? Aleo aloha izany ho any e. Tena efa mananika be koa izany torimaso izany ka. Ampian'ny havizanana. Amin'izay ianao ry malala, any ambadiky ny havoana. Tsy hita hifanena na atao hoe manahoana. Na izany aza anefa dia izao foana ataovy an-tsaina f'ilay fitiavako rehetra dia efa anao ry sombiniaina. Ny iangaviako anao ry tiana, tena iangaviako mafy. Ilay fitiavako aza ariana f'efa anao mandra-maty. Ah, lalao mahafatifaty an. Bonjour ndry. Aza dia mahita lazaina eo koa re ry Ndrina a. Ie, zao paoziko môsimôsy kely zao ve dia hahafatifaty e. Ka mahafatifaty kely zao ko. Fa za aloha eo ihany fa mba aiza marina zany moa izy e. Efa herintaona mahery ne zay le ohatran'ny tsy hitako mihitsy de sady tsy nandrenesana vaovao koa. Ianao ihany zao nefa ity mety mahalala izay misy azy ko. Any ihany re izy any fa mety efa kely koa ngamba izy dia tsy hitanao ah. Ko ny tsy hita miaraka aminareo intsony. Eh, aiza nefa taloha ireny na ho any amin'ny WC aza nareo miaraka foana. Ianao koa izany ka. Tsy izany re fa mbola lasa namita fianarana izy a. Kôzy ve? Namita fianarana aiza le? Eh ô, manontany antsy nge ah. Any France re a. Any France? Bon sens e! Bon sens e! Dia faly ery ianao amin'ilay fahorian'olona a. Eny e, tsy maninona. Veloma ianao. Eny ary e, veloma akia ry Sedy kely a. Dia honono ny saina f'efa lasan'ny vazaha zay ny ndry any. Ary za koa anie mbola eto fa aza miseto e. Ataoko adala ianao ka tezitra. Adalam-pitiavana mihitsy kia. Lasa adala amin'zy mantsy e. Mirediredy. Dia endraso eo Paoly hametaka lakôly e. Fa raha izay izaho no antenaina dia mibozaka i saina ry anona. Ary mba mitsikitsikia amin'izay ki rahavavy fa inona ary ity manjombona be ity? Ka tsy tokony nentina taty koa ne izy io ry Miray fa lasa vao maika mampitombo ny alahelony fotsiny ny fandehanany taty e. Fa mampitombo ny alahelony ahoana koa moa e? Ary aza manadrohadro eo ianao a! Ka ny ao an-tsainy iny sao dia izao e. Ahoana? Raha mba teto izao Zija sy ny sisa sy ny sisa e. Dia maninona e? Hum, dia izany izao no tsy mampiteny azy io izao. Tsy dia tiako loatra lesy izany fomba fijery sy fisainan'lah izany ry Ndriana a. Aa! Ary midana mihitsiny aloha ialahy misaka ery alavitra ery sao hiakatra io ny hatezerako. Ha! Atao mba miaka-pofona azy itony e! Zay sipa ko zazakely ohatr'izao ve mba miseho milay amiko eto? Hum ka! Ndry ve dia hiady amin'ny adala e! Andao handeha ry Miray a! Ka adala angaha ny fahitanao ny bandy le ty e! Tandremo ihany ny vava foana ry Lalao sao dia ahitan-doza! Sipa ratsy kely itony ko miseho miavona tsy. Eshi! Ndao handeha ry Lalao a! Ah, Vatsy Wendy ve io misakafo ao amin'ny restaurant io? Tena izy io fa aleo hanatonana eny. Wendy? Rija, bonjour elah. Bonjour ndry. Fa aiza ny namana no dia manohana rery be toy izao e? Za nga manana namana aty e. Enao ihany izao no namako eo ko. Aza mandainga eo e. Aiza koa dia hoe tsy misy namana. Ary Ramose? An? Rija koa izany e. Mbola tsisy an'izany re ah. Fa hisakafo angaha ianao sa hampiresaka anah fotsiny? Hisakafo aho raha misy ka. Hanontany ny sakafo ato amin'ny Grand Hôtel de Paris ve ianao e? Garçon! Tena mankasitraka indrindra akia fa tena voky aho. Tena afa-po tanteraka mihitsy. Ah, tsy misy fisaorana letsy ah. Ah, ka tsy aleo ve handeha amin'izay tsika e? Sa mbola tamana ianao? Aiza kosa akia dia hoe handeha sahady ah. Sa maika be ve ny malalako? An? Oay, tena azafady akia. Manosika be loatra mantsy ilay fitiavako dia lasa voateniko tsy nahy. Fa tena azafady an! Non ka, tsy maninona. Sady ianao koa ve moa tsy efa manan'olon-tiana e? Aa, mbola tsy manana an'izany aho. Izany an! Ny fianarana hatrany aloha no tena mibahana ato an-tsaiko. Kanefa. Kanefa maninona? Izany e mbola miaina anao nefa tapahanao ilay izy e. Wendy a. Ahoana Rija? Tena tsy tanako intsony ankia. Tena tia anao aho. Ahoana? Wendy a, aza atao mahatezitra anao iny. Tena tsy tanako mantsy e. Babonao tanteraka ny foko. Fa tena mbola tsy manan'olon-tiana tokoa ve aloha ianao e? Ny tena marina ry Wendy mbola tsy misy an'izany aho. Afaka matoky ahy ve ianao? Ka aleoko kosa ary aloha mba handinika kely e. Izany an? Eny akia rahavako a. Fa hono hoa ry Wendy? Ahoana Rija? Ah, afaka manoroka kely anao ve aho? Tena mahafinaritra mihitsy mantsy ny endrikao ko. Ary sao dia mba fitiavana endrika fotsiny ary izany no mba itiavanao anà fa tsy tena fitiavana e? Non kosa ka. Tena fitiavana marina no itiavako anao. Izany an? Io moa e. Mba tanterahana ilay fangatahako teo raha sitrakao. Ny enao koa izany e. Ao ary e. Tena efa naman'ny manaiky ity matoa nanome oroka anà. Eh, dia any indray izany ianao ry Lalao sy ny fitiavanao ako. Ndry, ny ela tokoa mantsy maray roa e. Hany ka sendra an'izay singam-bolo nandavo omby ilay malalanao aty. Ary nahita an'ilay lafatra indrindra. Dia ataoko ahoana tokoa ry ianao am-pandrenesana an'iny hoe efa nahita solony aho e? Hum. Na aleo rangahy fa hitako ny hevitra. Henjana lahy ity fitiavana ity a. Lalao a! Dia nifonako akia ireny fihetsika sy fiteny nataoko anjy ireny e. Tena miala tsiny fa natosiky ny fitiavana anao loatra aho tamin'iny dia lasa nanao zavatra tsy voahevitra. Ndrina? Tia anao aho ry Lalao a! Azo vonona ny hitia anao mandrakizay. Miala tsiny lesy ry Ndrina a! Efa izy no taloha ka tsy afaka ny hivadi-panekena aminy aho. Lalao a! Tena tia anao ange aho e! Ndrina a! Ao moa e! Mitsangàna fa inona ary ity mandohalika ity? Tena ifonako lesy a! Ao re fa mbola misy an'ilay tena tia anao sady tianao any a! Dia tsy mba misy ombim-pitiavana afaka omenao ahy mihitsy ve izany? Tena miala tsiny aho fa tsy mety amiko izany. Ary veloma aloha Ndrina e! Mandra-pihaona! Lalao a! Lalao! Eh! Indrisy mantsy ry Lalao. Fony ianao tsy nisy naka toa tsy mba nahataitra ahy akory. Izao efa lasan'olon-kafa vao manintona sy mampahory. Nefa tsy maintsy ahy rangahy ianao ah, tsy maintsy ahy ianao. Mampalahelo ahy ianao ry Ndrina nefa miala tsiny aho. Tsy misy afaky ny handrava ny fanekena nataonay sy Rija izany. Ny azoko atao dia mivavaka ho anao aho mba hahita ny anjara sahaza ho anao. Dia ahoana akia ry Lalao a? Manahoana ny ankizy ndry any? Salama tsara hono ankizy a. Ndry, ary inona hono izany mampiseto an-dry izany e? Raha mba fantatry ndry mantsy akia. Fa misy inona akia? Izay anie akia izay ka efa ho 5 volana tsy niresaka intsony e. Nandefa message ihany aho fa e. Hatreto dia tsy misy valiny. Sendra kosa hoe mba misy zavatra manahirana azy akia na tsy haiko. Raha mba izany moa akia ka haninona? Fa ny ahiako mafy izao dia hoe sao dia mba efa nahita ny soloko ary izy. Aiza akia ny tany alehako izy ndry raha izany no misy a? Calme ihany aloha akia na izany aza. Raha anjara ho any ianareo roa an, dia tsy maintsy tanteraka foana. Eny akia, fa ny tena loza koa anie akia dia izao e. Dia manina akia? Namboraka fitiavana tamiko hoa Ndriana omaly. An? Maninona? Ka zany e! Dia ahoana akia ny valiny? Inona ny havaliko azy eo? Nolaviko avy hatrany ko. Marina akia izany a. Fa mitandrema ihany aloha ndry a. Sasa ratsy anie hoa iny e. Eny akia. Roa taona izay nandehanan'i Rija nanohy fianarana any ivelany. Tao anatin'ny taona iray voalohany izay dia nifandray tsy tapaka mihitsy. Fa tato anatin'ny taona iray faharoa kosa dia nihena ny fifandraisanay noho ny antony izay tsy fantatro mazava. Nandritra ny enim-bolana mihitsy aza tsy nifampiresaka intsony izay. Fa dia nisy inona loatra re ry malalako e? Ny message amin'ny messenger alefako ara tsisy valiny na iray aza. Kivy sy ketraka tanteraka izany. Oay, io izy fa namaly. Oe, aiza ny hafaliako? Tena faly aho marina. Namaly ihany ilay malalako. Oay, sady vidéo mihitsy izany nalefany izany an. Ao hoe alefako. Lalao a! Antenaiko fa salama tsara ianao mijery an'ity vidéo ity. Izaho koa salama tsara torak'izay. Araka izao hitanao izao e! Tsy manana zavatra lava holazaina aminao aho ry Lalao a! Fa hiteny kely aminao fotsiny aho hoe aleo hajanona ny fiarahantsika. Manjary mifandany zara fotsiny mantsy e! Raha ny marina, tsy anjara angamba aky ny antsika ka mirary anao aho mba hahita an'izay tena anjara sahaza anao any. Izay fa veloma mandrakizay. Hay noraisinao ho tena izy ilay sangoko iny ka nifankatia isika hatramin'izao. Lazaiko anao anefa f'efa nisy olon-kafa nitiaviko talohanao. Ka tena ahoana loatra Ritsa? Ritsa! Tena vitanao ve? Vitanao ny nivadika tamin'ny fanekentsika? Ritsa! Sao dia mba tsy rariny e? Na sao dia mba tsy ianao ary io nandefa ny message io a? Ritsa! Tonga ety amin'ny tranonkala lalao mamilafila ty. Rehefa tsy hanaiky mora ianao ry lalao dia aleo fa ho ataoko amin'ny mahay anazy. Ary tsy maintsy lasako ianao androany. Sahy. Tonga eto akaikin'ny vazavazana aty fa aleo mandeha. Mody e! Mody ô! Aiza izay olona ô? Ary ohatran'ny tsisy mamaly ne izy izany e! Nefa ity mivazavazana mivoha daholo. Aleo dodoma ihany aloha. Mody ry Lalao ô! Mody ô! Tena tsisy mamaly e! Ka maninona moa izany raha tsy kiloviko kely eto amin'ny rideau eto aloha e? Senja mantsy matoa ry kalako. Ao koa e. Oay le ty e. Lalao, tena lalao io mivalapatsa ny tany io. Aleo aloha vonjena haingana. Lalao a, lalao, mahare ahy ve ianao e? Fa inona re no nahazo anao ty ry lalao e? Lalao a. Aleo rangako sena mafy ihany aloha fa lalao ah, lalao. Tena tsy mety mahatsiaro mihitsy ity fa aleo ranga hoentina any amin'ny dokotera haingana aloha. Aza aleo aloha karohana ato anaty paosiny ato koa ny phone sy ny numéro-n'ilay namana iny dia asaina tonga dia rapidapida e. Soa koa aloha ty fa tsisy kôdy. Ah. Ity le nim fa aleo tonga de antsoina. Allô, Mizay? Tonga de mankanesa eny amin'ny hopitaly Befelatanana any ianao aloha zao de zao. Zao de zao mihitsy ah. Haingana fa marary Lalao. Fa inona no mahazo azy ry Ndrina? Tena tsy haiko mihitsy akia. Za saika mba hitsidika azy iny no nahita azy nitsatata be tao an-tranony taoko. Ary sao dia mba novonoinao tao ary raha ny namako e? F'enao aty ve aloha mitapy e? Azo fepezo ihany hoa ty vavanao ty fa aza dia mifanala baraka mason'olona ohatr'izao a! Tsy te hahalala an'izany ary Ndrina. Haiko tsara anie fa namboraka fitia taminy ianao e! Dia maninona? Dia mety hoe tsy nahafa-po anao ny valin-teniny dia saika hataonao an-keriny izy? Eny e, marina tsy azo laviko aloha dia hoe tia azy tokoa aho. Fa tsy nisaina ny hoe hanao an-keriny azy izany mihitsy aho ry mpanenjikenjika. Ary raha za koa ve no namono azy aminao dia za indray no hitondra azy aty amin'ny hopitaly? Ka ianao ve moa tsy hiaro tena e! Ary tsy te hahalala an'izany aho ah! Allô, polisy? Tongava ety amin'ny hopitaly Befelatanana izao dia izao. Tandremo sao mihetsika na mihevitra ny hitsoaka fa dia ataoko haza lambo a! Tsy misangy aminao ary tsy hamelako mihitsy ianao. Humm, za nga moa nanao ratsy nitsoaka e! Ah, aleo andeha fanadihadiana dia ho hita eo izay marina e! Miantso ry dokotera io fa andeha hanantona azy aloha za e! Tandremo hoa sao mihetsika eo ianao a! Mampitandrina ahy zay! Eh, dia maty tokoa mantsy ndry ry namako tiako a. Torana nandritra ny enina ora teo ho eo hono izy hozy ny dokotera. Ary tsy nisy namonjy dia nitarika azy tamin'ny fahafatesana izany. Ary ny fanontaniana mipetraka amin'izao dia hoe inona marina ary ny zava-nitranga ka nahatorana azy? Ary mety hoe tsy misy idiran'i Drina tokoa ve izany no nahafaty azy? Hmm. Aleo aloha izaho hatory fa tena reraka mafy tany am-pandevenana koa izany tenako izany. Lavitra sady ratsy lalana koa ilay any ambanivohitry ry zareo ka. Dry. Ary nga moa tsy nidiko ny varavarana teo ka? Toa ohatry ny akapokapoky ny rivotra fotsiny izany mantsy. Sady lasa ohatry ny misy rivotra mangatsiaka be koa nefa izany miditra izany e. Marina raha tsy hatahotra tampoka indray hitsangana hidina an'io trano io. Andriamanitro ô! Toa toa tapaka ny jiro sady ohatran'ny misy olona manantona ahy koa nefa izany e. Fa, fa iza ary izany? Iray a! Aza matahotra! Ary toa, toa feon'ny lalao izany. Fa lalao ve izany e? Miray a! Nga moa ndry tsy efa maty ka? Za tokoa ity. Fa saingy tsy izany nofo aman-drà intsony. Han? Maty tokoa ve izany? Mifona re tompoko. Mandehana re ianao fa tena matahotra mafy anao anie za e. Miray a! Tsy hanao ratsy an-dry anie aho e! Eny ary e! Andeha tokoa ary aho raha matahotra ianao e! Fa mba mamelà ahy hisaotra anao. Misaotra tamin'ny vitanao rehetra an! Ary avoahy any amin'ny violon koa ndry ianao fa tsy izy no namono ahy akory. Fa, fa iza anefa no namono an-dry e? An? Ioki mba tantarao anah. Miray a! Aza mamaly faty izany. Tsy nisy nanao ratsy ahy. Sady efa betsaka izay vitan-dry izay kia. Aleo izaho ihany ny hamaly faty azy. Izay fa veloma mandrakizay. Lalao a! Lalao! Tena lasa izy marina. Ary izay vao miverina ny jiro. Mahazava izany fa tsindriana izany no namono azy. Dia iza anefa? Dia vita amin'izay tokoa moa izany ny nanindry ahy taty tamin'ny zavatra tsy nataoko akory a! Eny e! Nikasa hanao an-keriny an'i Lalao mihitsy aho aloha tamin'ireny fa kanjo moa izany tsy tanteraka ilay fikasan-dratsiko. Ary tsy miray ve aloha ity manatona ity e? Ndriana, manahoana ianao? Fa malaza angaha ny fahitanao an'ahy izao ka! Ary inona koa moa izany ny alehanao aty inona e? Inona koa ary ity miakatrakatra be ity ry Ndriana a? Tsy izany lesy fa tonga aho. Tonga hifona aminao aho fa noentin'ny fitiava-namana loatra ka tsy mba nanadihady tsara aloha vao nanapa-kevitra e. Hay! Tena azafady akia raha ohatra ka hoe somary niakatra teo iny e. Eny e, tsy omeko tsiny loha anao satria te hahita sy hahafantatra ny marina koa. Eny e, fa na mbola tsy hita aza anie ny marina dia efa voaporofo fa tsy nanao ratsy ianao e. Ary hamoaka anao no nahatongavako eto. Tena misaotra ankizy mihitsy a! Tena faly be mihitsy aho amin'izany. Wendy a! Ahoana letsy? Midobodoboka be hoa ny foko any anatiko any e. Zany e? Ie, midobodoboka mafy ery izy miandry an'ilay valim-pitia avy any aminao. Efa ela be hono izy mantsy no mba niandry an'izay. Dia tsy tafandrimandry mihitsy anie hono izy isak'alina e. Zany a! Aza mampiomehy re ry Rija a! Zany kosa ve dia imehezana e. Zavatra marina anie hoa zany e. Tena marina ve hono izany? Eny hoa, ndry koa. Mba valio amin'izay mosara hafa koa. Andao ary aloha tsika haka toerana etsy amin'ny zaridaina etsy e. Sady eo koa mamalimaloka. Ndao ary e. Dia valianao amin'izay ilay izy rehefa avy eo a. Eny hoa. Andao isika ny hipetraka fa etsy dia misy olona. Eny ary e. Sady eto mahafinaritra rahateo. Eny rahavako a. Ary ao anie ianao bitsibitsihako e. Ianao koa izany e. Eo ary e. Rijo, tia anao koa aho. Wendy. Tena faly loatra ry Wendy a. Izany e. Ary eo aloha roako be mihitsy izany malalako izany. Fa ohatry ny lalao anie itsy apeta itsy izany e. Mibanjina tsara ahy izy dia manao fijery masiaka be. Lalao? Tena lalao io e! Nefa ohatran'ny niova endrika tampoka teo ary ity iziko. Hay tsy izy kaiko. Tena saika nivadika ny aiko marina. Noheveriko fa tonga aty France koa lalao ilay ity e. Henjana ihany ity manao ratsy ity a! Alina ity ny andro. Tena androany aho vao nahatsapa an'izany fahasambarana izany teo amin'ny fiainana. Rija, tena tia azy tanteraka aho. Tena tia amin'ny foko manontolo e. Ary aleo hatory amin'izay aloha ka, sady vizana izany. Je peux grandir sans dire je t'aime. Et tout changer dans ses veines, qui peut retrouver les gestes et tout l'amour qu'il nous reste. Mety vao hitako eto angamba dia ho rendrika androany raha izany hitako izany an. Ton cœur être lui-même. Dry. Ary toa vao nitapoka re aho dia tapaka ny jiro e. Ohatry ny hoe ny hidabohako no nandrasany dia tapaka koa izy. Ary angaha moa mbola tsy ny tiako re ny tranony no ohatry ny misy rivotra mitsoka be izany e. Sady tena rivotra mahery be mihitsy. Andriamanitra ô! Ohatran'ny misy olona mandeha anie izany e! Tena marina raha tsy olon-dratsy tafiditra ato an-trano izany. Fa iza re izany ry Hanitra ô? Fa iza izany e? Mifona re tompoko ô, mifona e! Mbola tsy fotoana tokony hahafantaranao ahy izao ry kala ratsy ity a! Fa miomàna fotsiny handray ny valifaty e! An? Valifaty? Fa za anefa naninona anao e? Tsia. Ary toa lasa. Dia iny koa fa miverina ny jiro. Ho aiza ny hatsembohako marina? Hatrany am-paladia, hatrany an-tampon-doha. Marina tsy lasa hatramin'ny torimasoko efa akaiky teo mihitsy aho. Fa inona re ny ratsy nataoko e? Aa hoa! Tena tsy hody any aho fa hijanona aty aminao aho natory androany alina ka. Tena matahotra anie aho ry Rija e. Mbola tsy mety hoa izany ry Wendy a! Mandeha any ry mody fa tsy misy ninininona izany eo. Aa hoa! Mety ny sainao fotsiny ngamba no mamorona dia lasa mahita fisehoana tampoka ianao. Non hoa Rija a! Tsy hainao marina ny niaina ny zavatra niainako izay an, dia hainao tsara ny mamaly anà. Fa manakoako sy mikakakaka eran'ny trano. Jiro amin'io tapaka. Azafady akia. Oh. Avia ary ho fihiniko eto an-tratrako izany malalako izany e. Dia eto ho fafako ity ranomasinao ity. Wendy ô. Ahoana re? Tiako anie ianao e. Tsy tia anà izany ianao e. Raha tia anà ianao mety mba niaina anà ary hikaroka vahaolana ho anà koa. Azafady moa akia. Eo ary fa afaka mijanona aty amiko ary ianao e. Tena marina? Ie. Sao dia mba teny entinao hampitoniana anà fotsiny izany. Tena marina izany Wendy a. Ary andao tsika roa hahandro sakafo hariva haingana dia fafao amin'izay ny ranomaso fa jereo anie ity tavanao e. Andao ary e. Tiako izao a. Mba sakafo malagasy ny ataontsika roa. Mety aminao izany? Tena mety mihitsy akia izany a. Andao ary ary hikarakara tsika sy ianao fa mihariva anie ny andro e. Ary ohatran'ny nisy olona niserana anie teo amin'ny lalantsara teo izany e. Dia izy iny. Ny trano aza amidy tsara daholo ny varavarana rehetra. Ary fa misy inona ho'a no ohatran'ny kôdikôdy be izany ianao e? Rija ho'a fa misy inona? Ah, ah, ah. Tsy misy n'inona akia. Neveriko fa tsy nisy gasy intsony nge ho'a ato e. Dia izay no ohatran'ny nahalasa ny saiko. Hay ve? Dia lasa aiza indray ary ilay olona niserana teo ka? Sa niafina ve? Dia afaka niafina tao anatin'ny ray mpimaso? Sady izay dia tsy misy toerana azo niafinana koa anie ato e! Mba mahagaga ihany izany a! Sary ny saiko ary ve no mamorona fahitana e? Oh là là! ny hatairako marina. Ohatry ny nanao nofy nisy nanakenda mafy dia mafy aho izany teo. Tena efa tena ho ny aiko vao najanona ilay izy. Henjana izany marina a. Fa mba mihezina be koa ry Rija izany matory a. Ny olona ity efa ho fatin'ny tahotra nefa izy ity mbola manampy trotraka ihany. Aleo rangahy aloha fohazo kely ka. Rija a! Rija hoa! Andriamanitra ô! To, to, to ohatry ny lasa vehivavy anie Rija izany e! Za mampiditra vehivavy ato ty. Tena vehivavy mihitsy ty e! Hay kosa dia efa tena tsy misy henatra intsony fa dia ampiraisina fandriana mihitsy ny mpirafivavy a! Fa misy inona ry India? Dia mbola izany indray ny anontanianao hoe fa misy inona? Ka tena tsy misy azoko mihitsy ka! Tena marina e! Fa inona ity ataonao ity an? Ka ampireto haingana ary io jiro io e! Dia hifanatrehana kely eto mihitsy. Inona no hifanatrehana? Ah, aleo arehitra mihitsy ny jiro fa tena mety manofy indray angamba ianao. Iny, iny fa nitsangana niaraka taminao. Tsy mihetsika eto tena e! Mijanona hoa a! Ah, ary inona no tsy mampiteny an-tena e? Inona hoa? Ka za anie asainao mitsangana andeha handrehatra jiro e! Dia giazanao mafy dia mafy eto indray ko! Fa hay ve ianao ihany ity e? Tena tsy azoko mihitsy koa izany marina. Fa inona no tsy azonao e an? Inona? Fa ilay vehivavy niara-natory tamintsika teo ka. Vehivavy niara-natory tamintsika iza re izany e? Fa ilay teo. Ah, Cher Wendy kely e. Tsy mimeloha za akia Wendy fa tena marina e. Nefa na izany aza, karohy ihany aloha sao dia mba niafikafina any ambany fandriana any e. Ny efitrano rahateo koa mbola mihidy. Fa inona loatra tokoa izany no nahazo anà ty e? Nefa anie dia tena nisy vehivavy niara-natory taminay mihitsy teo e. Sa re mbola nofy koa iny e? Fa inona loatra no mahazo anao ity ry Wendy a? Jereo anie ity ianao raha tsy mihena andro aman'alina mihitsy e. Dia tsy haiko loatra re ry Rija. Na za koa aza anie mba manontany tena e. Ka sao dia mba marary ary ianao io fa tsy miteny ka, an? Za aza no tena salamako. Fa ny zavatra tsapako fotsiny an, ohatry ny misy tandindona manaraka azy any foana. Maninona? Tandindona ahoana? Huh. Tsy afeniko anao aloha ry Wendy fa na za koa aza anie ohatran'ny misy manalokaloka izany foana e. Fa toa lasa variana be tampoka teo ianao e. Eh ô, miresaka aminao anie za e. Ah, oh, ah, ah, izany zavatra mahazo anao izany anie no tena mahalasa ny saiko eto e. Hay ve e, se avelao re any izany ka. Aa, tokony hijerena vahaolana ihany ny mahazo anao io ka. Sao dia mantsy ka hitarika zavatra hafa. Tsy maninona izany re io a! Aretina ohatry ny aretina rehetra ihany. Ary aleo izany ho any ka. Ny tiako izao dia mba hoentinao maka rivotra kely aho. Hay, ka andao ary e. Aiza izany no tianao? Hum? Andeha ho any amin'ny Tour Eiffel tsika? Ouais! Merci beaucoup mon cœur! De rien! Alina indray ity ny andro. Mahagaga fa tsy mety mahita tory mihitsy aho. Nefa ny lera efa amin'ny 12 alina latsaka kely. Ha! Toa tapaka ny jiro e. Mba hafa indray izany e. Ohatran'ny mahalatsaka ihany hoe nisy delestazy koa teto Paris. Ah, fa. Inona koa izany rivotra mitsoka hafahafa izany lety e? Sady ohatran'ny misy olona mandeha koa any an-dalantsarany izany. Marina raha tsy nisy olon-dratsy tafiditra ato. Ka inona no ataoko? Njay ary fa miditra ato amin'ny efitra fandriana mihitsy ilay izy marina. Fa iza izany e? Iza hoa? Iza hoa izany? Iza? Hum. Za indray ve te hanontaniana hoe iza e? Matatesa valifaty e! Fa iza anefa ianao e? Dia hanao inona? Za indray no anontaniana hoe hanao inona? Inona ity? Kay! Kay dia! Oh! Fa ahoana ny fialanao ahy e? Dia misehoa koa rangahy tava fa aza manao ady anaty maizina toy izao ah! Mbola tsy fotoana tokony hisehoako tava aminao izao ry Rija. An? Ary matatesa valifaty. Fa iza ho ahy ianao e? Dia valifaty inona? Tsy azoko mihitsy a! Ah, eny ho ahy Rija. Mivadi-panekena ianao raha ohatra ka hoe izay no tianao fantarina. Ary izay fa lasa. Nefa aza adino fa mbola hiverina a! Fa nivadi-panekena tamin'iza dia taiza? Valio ahy e! Valio aho a! Ity e! Tena lasa ihany izy. Sa sao dia manonofy ary izany e? Nivadi-panekena hono aho, nivadi-panekena. Nivadi-panekena ahoana e? Andeha ho aiza koa ianao izany toa ohatran'ny mangorongoron'entana be ry Rija? Tena tsy maintsy miainga izao dia izao ihany akia ary Wendy a! Tsy haiko ianao raha hiaraka aminà na tsia fa tsy maintsy, tsy maintsy! Fa misy inona? Toa tena tampoka loatra mantsy ko. Tena tsy misy zavatra milamina mihitsy akia a! Andeha ve ndry sa ahoana e? Fa ahoana e? Lozan-dry manontany fotsiny eo ka! Antray, fa inona koa ity mahazo anao e? Toa ohatry ny hoe izany no naninona anao, izany gidragidrainao eto. Aa. Zay fa lasa e. Veloma ianao dia Madà indray mihaona raha hihaona. Aa, fa Rija, fa tsy mba misy fanazavana mihitsy ve izany e? Maika ary Wendy fa aza dia tazominao toy izao ah. Fa nisy zavatra nataoko tsy zakanao ve e? Wendy ah. Mifona moa Rija. Azafady akia. Tena miala tsiny fa. Rija, eo moa mba tantarao ny olanao e. Tsy hitako intsony anie akia hoe inona ny olako e. Oh, ohatran'ny tsy tonga saina izany mihitsy aho. Ary, ary izay ianao vao tena nanatrika ahy. Fa naninona io tarehinao mangana io ry Rija? Sa. Sao mba niady aman'olona tato ary ianao e? Dia handeha hitsoaka? Mangana ahoana ny tarehako? Dia tena tsy haiko akia. Tsy haiko izay nahatonga an'izany. Ohatran'ny nofy ilay izy. Hay kay tena izy. Tsy azoko mihitsy koa ianao izany. Ary fa angaha re ianao tsy handeha indray e? Toa miverina namoa trano indray. Tena hadisoako akia. Kay moa ny fianarako mbola misy iray volana vao vitako. Tsy hoe ianao no mampime ahy a. Dry. Azafady fa tena tsy tanako na dia vao avy nitomany aho raha teo. Tsy maninona re a. Ary fa. Fa? Fa ahoana moa io peratra amin'ny tananao io ry Rija? An? Ao tsara anie e! Toa misy marika hoe R sy L. Ny R midika hoe Rija, ary ny L midika hoe iza Rija? Valio ahy e! Ka na za koa aza anie mba gaga amin'io no Wendy e! Tsy misy hazavaina intsony izao fa efa mazava e! Veloma ianao! Wendy! Wendy a! Andraso aloha e! Peratra volamena. Misy marika RCL. Le peratra nomeko an'i Lalao ity. Dia amin'ny fomba ahoana anefa no nipetrahan'ity teto amin'ny tanako? Dia iza no nametaka azy? Tena nivadika narary hatramin'ny lohako mihitsy ny marina. Ah, tena aleo aloha alamina ireto entana ireto dia hatory kely mihitsy aho ka. Ah, izay efa vita ireto. Ary avy hatrany dia hidaboka indray aloha. Rija, Rija malalako. Lalao, fa toa. Toa lasa miakanjo fotsy be zato ianao. Sady izay toa ohatra mitsingevana anie ianao izany e. Rija. No ty amin'izay moa lesy fa miandry anao fatratra anie aho aty e. Lalao a. Fa nga moa tsy hitanao ilay vidéo nalefako iny e? Hitako tokoa iny ka. Fa saingy tsy maharava ny fanekentsika roa izany iny akia a! Fa fifanekentsika roa inona izany ry Lalao a? Aza odiana tsy fantatra moa akia a! Izay aloha Rija a! Modia amin'izay hoa. Miandry anao anie aho e! Lalao a! Lalao a! Oay! Tena, tena nanofy an'i Lalao aho. Sady nofy ratsy, dray marina! Ah! Fa maninona koa ary an tsy mety mahita toro mihitsy? Efa amin'ny 12 alina latsaka kely anefa izao. Ary iza koa ary izany mbola mandehandeha any an-dalantsarana izany e? Mety papi angamba izany e. Han, ary toa tapaka indray ny jiro. Dia misy rivotra mitsoka be koa izany. Chère mademoiselle Wendy le nisompatra any anjarako e. Andriamanitra ô, fa iza re izany e? Izany tianao ho fantatra? Izaho ry kala no tompon'ilay peratra mipetaka eny amin'ny tanan'Andriajindra izay no tia tena ho fantatra. Mifona re tompoko ô, tena mifona e. Iza anie nilaza tamiko hoe tsy manan'olon-tiana e. Ese e! Tsy te hahalala an'izany aho ry ty a! Ary matatesa valifaty e! Misy tanana manokatra anie izany vavaka izany e! Izay indray tanana mangatsiaka be. Calme aloha ramatoa kely a! Inona ary ity mihorakoraka be ity? Ianao indray dia tsy maintsy miaraka amiko ianao androany. Satria noho ianao no nandaozan'i Rija ahy, ary noho ianao koa no nandaozako ny tany. Tsy vanona ianao e! Rija anao tsy misaina e! Tsy mahay manaja izay ananany ary aza kendaina be toa izany fa sempotra be. Raha tsy teo ianao tsy nivadika tamin'ny fanekena nataony tamiko izy. Noho izany, tsy maintsy alaiko ianao. Ary, ary aza sintominao ny lelako fa maday e. Ary aza kendaina hoa za. Andray sisy ty ianao ry Wendy a. Ny lela mivoaka lava dia lava. Ny tarehy mangana. Fa iza loatra no nahavita an'izao e? Iza hoa? Iza? Tsy vanona e! Tonga mba saika hifona sy hanao veloma anao aho fa handeha hody. Ka dia efa nofy mangatsiaka anao sisa no Didino ny voninkazo ny vantaniko. Mafy ty e. Mafy. Tena mafy loatra. Inona loatra ny raha tsy vitako ny tena atao tahaka an'izao ny malalako e. Inona hoa? Izay ve ty e? Ela kely izany a! Teo foana letsy a! Kely dia tsy hitan'ny olona e! Aiza kosa akia dia hoe kely a! Tovovavy sady goavana no mahafatifaty be ohatr'izao ve dia. Ianao koa ity dia atao mahampomehana. Hita fa mazina izany ko. Fa zany loha ihany fa ohatran'ny naheno aho hoe ho avy hono Rija a. Rija iza aloha ity resahanao e? Rija olon-tian'za tompoko vaviko iza njay? Ataovy sérieux kosa e! Dia ahoana izany? Nefa anie ohatran'ny tsy nampandrenesina izy tamin'ireny e! Ka za koa nga moa nahafantatra izay zava-nisy taty tamin'ireny e! Hay tokoa moa! Hum. Tsy tia izany vao raharaha! Ahoana ny hahazo an'i Rija raha fantany hoe lasa nialoha lalana azy any ankoatra i Lalao? Hum, dia asa aloha ko! Fa nefa tsy maintsy lazaina azy ihany izany a! Fa fotsiny hoe mila ampitoniana tsara aloha izy mialohan'izay. Eny ary e! Fa mankaiza aloha ialahy izany e? Tsy mankaiza akia tsika fa mba mandehandeha mitady izay mahasoa fotsiny a. Hay kosa. Hay njy ihany fa ataovy lany tena e. Ie, ka mahita soa be dia be ary izany ko. Merci kia. Tonga soa aty an-tanindrazana indray ry Rija a! Tena ela lesy izy izany a! Dia misaotra indrindra akia ry Miray a! Tsisy fisaorana lesy a! Ie, ka inona hono no maharesaka any ivelany any ry Rija a? Nga moa akia dia hita hoe inona no maharesaka any a! Fa aiza tokoa aloha Lalao e? Toa ohatran'ny tsy henoheno mihitsy mantsy a! Zay ary le fanontaniana. Dia inona re no havaliko an'ity eto e? Fa nahoana no dia variana tampoka teo izato izy e? Hany ka tsy novalianao hatramin'ny fanontaniako. Ah, oay, azafady lesy a! Inona moa le fanontaniana teo raha tsy mahadiso? Jereo moa izany iziko. Tsy ao mihitsy anie tsika izany e. Hum, fa aleo izany ho any e, tsy ho avy eo ihany ve izy avy eo? Iza le ho avy? Lalao fa iza indray e? Hay ve e! Raha mba fantatrao mantsy ry Rija. Fa ianao ity hoa ohatran'ny hoe varimbariana be izany e. Misy olana angaha ianao? Non ka, tsy misy. Fa aiza aloha ny voan-dalana mba noentinao e? Hay tokoa moa, azafady fa saika hadinoko. Ndraso. Reto. Reto ny anao. Wow! Tena misaotra betsaka lesy a! Tena betsaka izy izany a! Sady zava-tsarobidy be daholo. Tsy misy fisaorana akia. Ohatra e, misy mandondona akia izany a. Aleo jereko fa lalao angamba izay ka. Aa, mipetraha ianao fa aleo jereko e. Ianao vahiny indray ve no dia hitsangana moa varavarana e? Eny Ray ariko. Hay ve ndry na ny tato e? Salut elah. Salut kia. Tena loza ange letsy e. Fa misy inona e? Ka i Rijako. Maninona Rija? Efa tonga ato izy ary manontany hoe aiza hono Lalao. Dia inona no navalin-dry azy ka? An? Ka tsy hitako izay ho lazaina azoko. Ao mandrosoa aloha ialahy e. Ao tsika mahita azy. Ah, za azy mazina. Dia ahoana lesy ry Ndriana? Zao lesy ty izy bainina. Metimety mihitsy nareo zany a. Angaha hita e. Atao fotsiny ndesa zalina zay mampetipety azy io a. Zay aloha e. Fa hono hoa ralina. Ah. Ary Lalao angaha mbola tsy hitan'i Latamy any? Sa tsy mifankahita lesany? Rija. Ahoana akia? Mialohan'ny hilazainay ny vaovao aminao dia miangavy anao izahay mba ho tony tsara aloha ianao. Tsy azoko. Fa vaovao inona no lazainareo amiko? Ary avy dia lazao fa dia aza mampitaintaina fotsiny eo nareo ka. Ka. Ka inona? Ka tsy mety mihitsy aloha le ilazanay an'ilay izy izany za tsy hoe tony tsara nareo ko. Ka efa tony ary ahy e. Ah! Oh, lazao amin'izay. Eny azoko. Izy ity moa izany tsy maintsy nolazaina an'ilay ihany ka ho ataoko ohatran'ny sobakaka mijery fitaratra e. Avy hatrany dia vavany avy hatrany. Mihaino an'lah e. Ka zao aza e. Aza hitako ka na alain'ilay tia vady Lalao. Ka tsy ho loza raha izay e. Ah, zao lesy Rarija. Ahoana lesy Randriana? Ah, Lalao anie letsy ka. Nalain'i Lavady? Namana mpamadika raha ialahy. Tsy vanona ialahy e! Eo nareo fa lasa e! Rija! Vanona! Rija, andraso aloha e! Tsy tapitra akory ny teniny dia notapahanao. Dia inona no atao ry Ndriana? Mety lasa nitady an'i Lalao tsy ho hita intsony ange izao iny e! Ah, dia aleo tedaviny amiko. Rehefa reraky ny tsy mahita any ve izy tsy hiverina eto ihany? Ary fa maninona moa izany raha hoe arahana any iny e? Sûr aho mantsy fa lasa any aminareo any izao iny. Ka andao tokoa aza hoe. Sao mantsy manakorontana olona any iny ko. Ka andraso aloha ary za hiomana vetivety e. Ah. Mahakamo be mantsy raha izao paoziko izao no entina hivoaka any. Ah, dia malakilaky ianao fa maika tsika. Eny re a! Zay fa tonga aty amin'ny tranon'i Lendrina. Misy hadisoako ihany aloha izao e. Zao aty sady vototro. Wendy maty, Lalao lasan'ny olona. Fa na izany kosa aza mila mifona amin'ny Lalao ihany ahy e. Ary hamerina an'ity peratra ity eny an-tanany. Peratra? Fa lasa aiza? Ary toa tsy eto an-tanako eto intsony ilay izy. Za moa efa nesoriko ve? Aa, nefa ary aho ohatran'ny mbola tsy nanala aziko. Sa latsaka ve? Eh, ty e. Ary toa midi-kadana be koa ary ny tranon'i Lendrina izany. Fa inona daholo izao zava-mitranga izao e? Dia lasa aiza i Lalao? Na aleo rangahy ho jereko any an-tranony any indray aho. Tonga dia aty ny lalana fa tsy. Oay an'ankizy miray fa tena tsy hitantsika intsony iny izay vao tsy hita intsony e. Ka efa mandeha mafy re za. Sady efa tonga koa tsika ko. Ary toa tsy ato akory ange izy e. Ka za koa aza mba gagako. Ah, tsy naka aty akory kay zany izy teo ah. Dia ahoana? Inona izany no ataontsika? Ah, ndao aloha hanjosa tatsany dia ao mandinika an'izay tokony hatao e. Sa ianao andeha hody? Efa mby hariva koa mantsy ny andro ko. Tena izay mihitsy no mety. Rahampitso indray hita eo ny tohiny e. Ah, dia rahampitso indray izany Kim Yona. Zay fa mba soa e. Tena voadidiko daholo izay toerana mety ahitana an'i Lalao. Nefa dia tsy nahita azy aho. Fa dia lasa aiza loatra re ianao ry Lalao e? Fa maninona no avelanao hifezifezy anao hitady anao erak'izao vaza-molotra rehetra izao? Fa maninona? Ah, aleo aloha atory fa reraka mafy izany. Oay le aza, tena tapaka ny jiro. Tsy any ivelany tsy aty Madagasikara fa tratran'ny fahatapahan-jiro daholo. Bakozy e! Ary nga moa mbola tsy nidiko ny trano? An? Ohatran'ny misy rivotra mitsoka be mantsy izany a! Rija. Ha! Rija malalako. Tonga soa ianao. Andriamanitro ô! Fa iza indray izany? Malalanao ihany re ty Rija a! Sa efa tena adinonao tanteraka ve aho? Fa malalako iza? Malalanao re a! Ilay nanaovanao fanekena dia nivadihanao rehefa nahita ny akanga tsara soratra ianao. Fa i Lalao ve io e? Izy indrindra ity Rija a! Ary tonga haka anao aho. Aa! Fa ho alainao ahoana? Mifona ry Lalao a! Tena mivalo aminao aho. Ilay olon-tiako anie efa maty e! Ary ianao sisa no fanantenako. Ka aza anaovanao an-kiafina tahaka izao intsony moa ahy e! Zany? Inona ity? Ha! Kay! Raha tianao ho fantatra an, dia za, za no namono an'i Wendy malalanao. Raha tsy nisy an'iny kala Wendy Wendy anao iny mantsy an, tsy mba nivadika tamin'ny fifanekena nifanaovantsika ianao. Ahoana tsara hoe ry Lalao o? Zany e! Dia tonga hatrany Frantsa mihitsy ve zany ianao tamin'izany valifatinao izany e? Raha tsy nivadika tamin'ny fanekena nifanaovantsika mantsy ianao an, mety tsy ho toy izao. Tsy vanona ianao Rija a! Mora mivadika! Mifona akia ry Lalao a! Mifona fa resy e! Ka tsy te hahalala an'izany aho e! Ary ny fantatro an, dia manaraka ahy ianao! Aza kedaina toy izao ary Lalao fa maty a! Fa zao anefa Rija a! Melohan'ny tena hankanesanao aty amiko dia tantarao amin'ireo namako ireo ny hadalana vitanao ary omeo lesona izy. Mazava? Eny ara. Tompoko. Drina, toa tonga maraina be ianao izany. Bonjour Lonjy e. Bonjour elah. Ka tsy tafanjimanjy mihitsy akia alina. Ohatran'ny misy zava-tsy hitsanga mampanahy be anahy izany mihitsy ko. Izany ve lesy? Dia ahoana? Inona izany no ataontsika? Ka miomàna njy ary dia ndao ho any an-tranon'i Rija aloha tsika izao dia izao e. Sûr aho mantsy fa mbola ao izy amin'izao maraina izao ko. Ka za ange izao ry Ndriana vao mahandro sakafo e. Fa mbola ho ela be ve izany vao masaka e? Efa kely sisa ka. Ao fa hiomana mandra-pamasaka io e. Dia, dia izay izay ry izy mianadahy ny hadalana vitako a. Ny vatom-panekena tamin'ny lalao aho. Tsy nahatazona an'ilay teny, teny nataoko taminy aho. Dia mety hoe ny fahitan'i Lalao an'ilay vidéo nalefanao izany no nahatorana azy irery tao an-trano? Tena tsy vanona kosa ianao Rija raha izany a! Eny ry Miray a! Tena tsy vanona ary accepteko ny maha tsy vanona. Efa tsapako ny hadalana vitako. Efa manenina mafy aho izao. Tena henjana be njay izany a! Eny ry se a! Fa eny e! Efa mazava aloha izay ny zava-drehetra. Ary aza maika nanameloka azy aloha ianao ry Miray a! Olombelona izy ka mety solafaka ihany izany zay. Dia izay ry izy mianadahy fa tonga ny fotoana. Ny hafatro aminareo sy ny namako rehetra dia hoe ta tano ny azo fa sarotra ny mila e. Ary aza atakalo akanga tsara soratra vao hita tao anatin'ireny pimaso le akoho mavomavon'ny razana niaraha niaritra taminao. Izay fa veloma. Oay, Ndrina, tena nitolefika izy. Tena tsy hisy tsony ity mazina azy mihitsy ah! Kozy! Tena hoe hum, tsy hisy azontsika atao tsony ny amin'io. Aleo le cause le rifazany teo no ndeha ho atao lesona aloha. Ao! Sady mety noho ny amiko na noho ny avy aminao mantsy no mety hasimba ny fiainan'ny olona anankiray ka aleo mitandrina sy manaja le fanekena ihany ah! Tena marina mihitsy lesy izany a. Marina mihitsy izany. Ny vadim-panekena. Diam-peniny, R. Stefanoela.